Fa ankoatry ny lalao dia anisan'ny mahafinaritra ny mpilalao ny Cheminot Madarel ny miala voly rehefa misy ny atao hoe fandehanana mandrato lalao izao, ka atao anatin'ny firahalahiana tanteraka sy ny fankatiavana no niainan'izy ireo nandritra ny 3 andro tao Foulpointe. Tratra ny tanjona ho an'ny ekipan'ny Cheminot Madarel nandritra ny fivanianana teto Foulpointe. Feno tanteraka ny ambiance atao anatin'ny fifankatiavana sy ny firahalahiana. Niarahana nikarakara ny sakafo ary samy nandray izay tandrify azy ny rehetra. Asa tao kira tokoa ny tovita tsy natao. Manana ny torapasika mahafinaritra ifanotofan'ny mpitsangatsanga ny Foulpointe. Tsy diso anjara tamin'izany ireo mpilalao sy ny vady aman-janany izay samy nanao izay nahafinaritra azy. Tsy nisalasala ireo mpianatra Alzeriana nandalo teto Foulpointe niaraka naka sary tamin'ireo mpilalaon'ny Cheminot. Nahafinaritra dia nahafinaritra ny dia taty Foulpointe, fa ny ambiance moa zany amin'izay mpinamana rehetrarehetra, zoera rehetrarehetra, tena niray saina, niray hina, miara-mahandro sakafo, miara-misoron'afo, miara-misakafo, tena nahafinaritra. Fa misaotra anareo mpikarakara e. Inona zao no tena nahafinaritra ho anao tamin'ny fandehanana taty? Ny tena nahafinaritra zany le saina miray izy, tena saina miray rehetrarehetra, mikomba daholo ny zoera sy ny mpikarakara rehetrarehetra, tantana rehetrarehetra, mankasitraka. Mahafinaritra be mihitsy satria fiarahana koa tsara taty, ny ambiance tsara be mihitsy. Inona zao no tena hitanao hoe nahafinaritra ho anao manokana? Ny fiarahana ny namana sy ny tapaka zany a, tena mahafinaritra. Ah, nahafinaritra moa za, mahafinaritra mihitsy moa le izy zany a, indrindra miaraka amin'ny namana sy ny tapaka rehetrarehetra, ambiance e, mahafinaritra le izy. Mamy ny mody, mbola tao anaty hafaliana sy haravoana tanteraka ny nandaozan'ny mpilalaon'ny Cheminot ny Foulpointe. Na izany aza nefa dia mbola nakafafy ny faraparany teto amin'ny torapasika Ambody. Hitety an'i Madagasikara ny tanjona hoy ny filoha Ramangasaonina René, ka any Antsiranana indray ny manaraka. Ny dingana manaraka zany satria fa vita moa Mahajanga, vita Fianarantsoa, vita Ambatolampy, Moramanga. Dingana manaraka zany zao a dia Ambilobe Diego. Any Diego indray zany dingana manaraka ho an'ny Cheminot Antananarivo amin'ity taona ity. Satria ho tetezina mihitsy Madagasikara après Diego zany dia any Tuléar. Zay zany ny programme an'ny Cheminot.